Aiza baiboly? Amy firy andro tantara andeha l'église eky za ty niany. Aiza nataon'i papa io? Ah papa! Izy ka tsy hita nataon'io olo igny baiboly igny ka zary ndeha nivavaka tamin'ny sabotsy. Anana very ny copie liturgie niany. Izy ty io. Ty mba nivalizy. Ari donc zay jiaby e. Niany tsy manisy teny fa. Papa ô ndeha hivavaka e! Papa! Eh, tany ambany levier. Ah! Kajo matoe lahy zegny e, mandriaka matoe lahy, ah mandriaka matoe lahy lahy ty, matoe lahy zay izy mandriaka matoe, sendra fikotrana hely, hely manafy lahy igny andeha hivavaka zegny tsy mety mahay miboaka fa koa. Ah, niany ndraiky io ndraiky taraka izy niany tsy mety mahay miboaka bakany. Ah, ela tsy mety mahay avy andeha fa fa miany. Papa! Andeha hivavaka e! Hamonjena vinjia-karivana. Mbola vonona hely papa. Ahoana niany? Andeha hivavaka. Oh, izy Ny baiboly tena ankajinao tsy hay tena ankajinao izy ity an-tragno tako. Tsy hitanao misy hita ambanin-draha toko io. I ambanin'ny valise tako anao hitako izy ity. Andeha hivavaka papa sao tara e. Oh, izy ty Anao moa tsy afaka niany? Ihany ndray zany ihany tsy afaka fa fa Ya, ya, tsy mifaratsiratsy papa za tsy ataoko soranandro parasolo ranentiny raha baby nandeha any. Ya, mifafao antsika jiaby. Ya papa e, zegny e. Ya. Andeha papa e. Ya, Ah, ah. ya, ya, mazotoa. Fafao antsika jiaby. Ya papa. Ye. Ah, tsy andeha matoy laza. Ke afaka afaka Ya. Andeha mivavaka. Tsy ndraiky zazy ndraiky avy eo olana nandeha l'église. Amana. Ora ve. Andeha hivavaka anao mamo ndraiky anao tonga afaka anana. Azo mino. Rena ve. Iny baibolinao ambany valise. Amana, nanomboka tafiankamo anao migiaka toka magnano ty. Zao zao koragna le ve. Nanomboka tafiankamo anao mahay mamamamamamamam ty zany. Raha azo, oh, nanomboka nanomboka ombiagna. Zao le ve, zao zao. Za le ve andeha hivavaka e. Ya, andeha hivavaka dia anao take nagnino? Za hiditra varavaran'ny eglizy. Ah, ino? Nagnino? Nivolagna hiran-jare tao. Miverena ny mpanota ao izy. Amana tsy anao tsy raha adala. Za le ve efa elaela tsy nivavaka. Nimpody za za agnatin'le mpanota lehibe. Anao ty adala ke mba miala avao koa mbola mandeha manota Ny mandeha migiakigiaka. toaka le ve nitoroavan-jare zay mpanota. Ke ity ke tsy fahotana. Nagnano hira Tsy fahotana. ry mpanota ô miverena ozy. Kinao zay ino ino fahotana ataonao? Tsy andeha angala fahotana zegny mandeha any l'église akagny manao. Zay izy le ve za andeha an-tragno andeha hoandry. Ô ry mpanota ô miverena. Za le mpanota le ve niverina nody za le. Adala zany zazy ty e. Zay raha misy le ve ô ry mpanota ô miverena nody zany kanao le ve. Eh, boy. Zany ihany izy koa mbola natanjaka ianao niany efa nanaraka anao niany. Ya. Zay le ve. Tegna adala. Ah, andeha hivavaka zany agnaketriky marigny miverena anao ry mpanota zegny ke. Andeha magnano mipody avy akagny tsy raha olo adala. Misekoseko zalahy e zanako igny e. Tegna le nareo volako tsy haiko aminazy. Tohizina tena matoy lahy ty fa izaho zegny tegna ny misy andra za zegny.